Ahoana Marina 3 taona latsaka sangany aty Afrika ve I Madagasikara 17 tapitrisa ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao raha ny tarehimarika azo farany avy amin'ny Instat Madagasikara ao anatin'izany 17 tapitrisa izany anefa dia 470 faingo 3 isanjato ny tanty sy ny fanananasa ho an'ny taona 2024 ary niakatra ho 770 faingo 4 isanjato izany ny taona 2024 raha ny antotanisa azo farany dia mahatratra ray faingo 4 tapitrisa isan-taona ny olona very asa eto amintsika fitondran'ny rajoelina avokoa ireo voalaza sy nazahoana ireo tarehimarika ireo ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe mbola mipetraka ve fa ilay numéro 13 no vahaolana ho an'ny Madagasikara hita mantsy dia tovavabe fotsiny no eno aminy ary izay rehetra lazainy dia fampandrina ny saim-bahoaka fotsiny manoloana ny olana eto amin'ny tany sy ny firenena raha ny fampanantenana sy ny fampiasonana vahoaka aloha dia tena anana ny mpitondra fa raha fahaiza mitantana dia tsy misy vokatra ho an'ny vahoaka hoy indrindra mantsy izy hoe somantsy dia mivoaka indray manana passeport frantsay dia passeport malagasy ny dirany de passeport frantsay no ivoahana fa tsisy zany amin'ireo olona rehetrarehetra zay ody no afaka ivoaka ny firenena antsony na manana passeport frantsay azy dia zay ny fanarahana raha tsy misokatra ny sisy tany dia maka fanapa-kevitra reny olona reny na hijanona any ivelany na ody eto an-tanindrazana zay zany nanaovana an'ireo vol de rapatriement zay ho atao ireo ary eto dia milaza mihitsy fa tsy tokony hisy intsony ny risoriso sy ny fanararotana amin'ireo olona zay te ody aty an-tanindrazana izay tsy misy olona tokony handovola hafa ankoatra ny billet d'avion zay tokony ho alohan'izy ireo tahaka izany foana ny fomba famaly ny filoham-pirenena io rehefa misy ny fanontaniana aminy misoratena ohatry ny voatango hoy ny fomba fiteny izay kanefa ny hita aza rehefa izy no mitondra dia mitotongana foana ny fiainam-bahoaka ary krizy ny firenena inona moa ny tombotsoa narovany ho an'ny vahoaka malagasy teto tsy ny afera sy ny kolikoly aza no niseho nanomboka nandraisan'ny fahefana firifiry ireo olom-panjakana ambony hitam-pahibe maso izao fa manao kolikoly inona moa no mba faipetrany raisiny tsy mbola notazomina amin'ny toerany ve ny ministry ny ati-tandy nitoy ve ilay raharaha volamena teo amin'ny 70 kilao izay tratra tatsy Afrika Atsimo nisy niditra-ponja ve ireo voakasiky ny raharaha bonbon sucette ny raharaha SMMC aiza avokoa ireo olona voakasiky ny raharaha iny ankehitriny dia tsy tahotra tsy henatra iany rajoelina milaza fa miaro ny tombontsom-bahoaka hoy mantsy izy hoe zay tany Fort Dauphin zay mazava ho azy raha mampiasa 1 milliard d'ariary izy dia raha tsy fezin'ny fanjakana hoe bénéficenao amin'io 100 millions d'ariary fa raha miray tsikombakomba ny tale miray tsikombakomba hatrany ambony any dia lasa ny vahoaka malagasy no mihinany tsy fihinany sao dia mba diso ary zany fomba fiteny izany fa fiarovana ny mpanao kolikoly ao an-tampangamba ny tokony hoteneniny fa tsy fiarovana ny vahoaka malagasy mihitsy mba firy tamin'ireo manodidina azy moa izay tratra nanodikodina volam-bahoaka no efa nampidirina amponja sa ve misy ny sasaka ny fanarahana tao ka sarotra ny mampiatra lalàna raha tena tombontsom-bahoaka tokoa manko no narovany dia ny fanalana ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fahantrana no tokony nataony ainy nampidik'izy ny firenena sy ny vahoaka malagasy ohatr'izao koa nahoana no tsy hainy anala izany izy moa rehefa miresaka dia mila doka foana ho an'ny vahoaka satria mamy ny fahefana ny alahady teo dia hoy indray izy hoe inona ny mba tianareo ho resahana amin'ny filoha amin'ny alahady izao dia izay sosialim-bahoaka izay satria tsy mitsaha miakatra isan'andro andriamatoa filoha ny vidim-piainana
ny karama tsy miakatra, ny vidin'ireo PPN nefa miakatra, maro ireo tanora tsy anasa, voalaza koa tatoato fa hoe ho foanana ny vente en ligne izay mba fitadiavan'ny tanora vola, tonga aty amin'ny fitondram-panjakana ve izay zava-misy eny anivon'ny fiarahamonina izay a, tsy misimisy ve fa olana sa efa misy ny zavatra homany ny fanjakana manoloana izay? Ya, ny mikasika an'ilay hoe fisondrotana sy ny fiakaran'ny vidin'entana, misy antony maromaro ny mahatonga an'io. Mety tokony hisy raha ny zavatra eo am-pelantanana ny fisondrotana, fa tsy tokony fisondrotana mihoapapana. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe ny samy malagasy ve ny tokony hifandamina amin'izany, sa andraikitry ny fanjakana no tokony hijery akaiky ny momba izany? Ninonino nambara? Dia ianao mihitsy Andriamatoa no tsy mahay mitantana. Araky ny mahazatra hatrany moa dia filanadera amin'ny vahoaka, dia nilaza indray izy fa baiko no omeny ka 3 andro dia tsy maintsy midina ny vidin'entana rehetra eny an-tsena. Tena izany tokoa ve ny zava-nisy? Tena nidina ve ny vidin'ireo entana izay ilain'ny vahoaka ireo? Baiko ve ny tokony ataony, sa asa izay tokony hifanaraka amin'izany? Ny vahoaka madinika aza mahatsapa, fa ny fanomezana vahana ireo tsy maty manota sy ny fanafarana entana avy any ivelany no tena mahatonga ny fidangan'ny vidim-piainana io. Hoy mantsy ny olom-pirenena hoe ny tena izay ny filoha fa tsy fantatra izay ezaka ataony hoe tena vetivetika ve ilay fanovana sa elaela. Tena tsy nahitana fianahany mihitsy vao maika raha ny eo ihany ny eo vao maika mpitombo ihany. Tsy afaka tsoniko zavatra tsika anie manafatra foana fa tsy manondrany. Dia faible be ilay izy dia tsy sepitra io fa tsy maintsy ohatran'izao foana io. Raha tsy neto anatiny mihitsy mamboly tsy mahatoky fa ilay izy nge lasa ny vahiny mahazo tombontsoa amin'ilay izy, ilay vahiny manafatra entana. Olom-pirenena no naneho hevitra teo. Lasa hoe ny vahoaka no mandinika kokoa noho ny mpitondra. Ny tsy fahaizana ve no mahavoa ny mpitondra, sa fiarovana tombontsoa an'ireo manodidina, sa ve ireo roa ireo ao anatiny avokoa, sady tsy mahay no miaro tombontsoa an'ireo manodidina azy? Fantaniana mila valiny avokoa ireo satria betsaka loatra ny fidedahana sy ny fakana 19 ataony any Rajoelina amin'ny vahoaka, toy ny hoe 3 andro dia midiny io vidin'entana io. Aza diny fa nisy tahaka izany ihany koa tamin'ny faefatra ny volana Oktobra 2024 raha nitsidika tany amin'ny faritra atsimo ny tenany. Ity no nambarany tamin'izany fotoana izany. Eto eo anatrehany ianao ampanao gazety sy ny vahoaka aty atsimo ray manontolo dia mamerina ny velirano. Tsy maintsy sotaitsika ary tsy maintsy atombontsika amin'ny taona ho avy zao farafatarana izany RN13 izany. Raha fa tsy vidy zany RN13 izany raha tsy vidy zany RN13 izany tsy manao politika intsony 3 taona latsaka iray volana zao no nitenenany. Ny momba io lalam-pirenena fahatelo amby folo io. Aiza ho aiza izany ankehitriny? Mba mahalala menatra Andriamatoa filoha. Dia mbola samy nampanantena indray moa tamin'ny alady lasa teo. Nefa ny lokalokana herintaona garangidiny izao aza tsy mbola nanomboka ihany. Ny filajantsy anao politika sisy izao no andrasan'ny vahoaka. Ity mantsy raha tsy aivony izay teny izay. dia ny aide budgétaire sy ny trosa izay ataontsika dia eo amin'ny 300 350 ndraindray ary 150 miankina mpitondra ny azahoana an'izay famatsim-boly zay. Ny zavatra tiako lazaina aminareo dia izao mahatoky antsika tanteraka ny banque mondiale ankehitriny satria mazava ny viny, mazava ny planina ary mazava ny asa tiantsika atao. Ka io voly io dia anisan'ny zavatra voalohany aloha dia araka ny teneniko anareo to 100 millions de dollars don vaccine sy covid ny resahana eto tsy trosa fa noho ny fahaizantsika mandresy lahatra dia natao don izay famatsim-boly zay. Faharoa ny teneninao tao Abraham, ny resaka lalana. Ny banque mondiale dia tsy namatsy vola mihitsy amin'ny fanaovana entretien na réhabilitation ana lalana
dia eto amintsika entretien tsy nanao an'izany izy fa sy mba loatra ny lalana eto amintsika dia nametraka tsika hoe mba lahara-pamehana ny anamboarana ny lalam-pirenena maromaro eto amintsika. Io indray ilay fampanantenana vaovao. Raha fampanantenana sy fampadrinadrisa aloha dia tena angadiny tokoa. Fa raha asa vita dia aotra. Balarora ny besaka. Angamo hoe efa zakaintsony ny vidim-piainana. Ny fiainam-bahoaka tsy zarizary mila amboarina no nirairaina tamin'ny fampelezan-kevitra. Averina ihany. Fa raha io filoham-pirenena io dia tsy misy azo antenaina intsony mba ahitany vahoaka malagasy fivoarana. Akotsina ny tao anatin'ny 3 taona latsaka izay efa lany ny kary. Porofo mivaingana izao fahoriana mahazo ny vahoaka izao. Izany no mahatonga ny fanodikodinana ny saim-bahoaka sy ny fampanantenana lava izao. Sofa teo ny mpanohitra. Mamelona indray ny fanantenana ny vahoaka malagasy. Ny mpanao politika sasany moa dia isaky ny fampelezan-kevitra foana vao milaza fa manana vahaolana ho an'ity firenena ity. Kanefa manoloana ny fahoriana mahazo ny vahoaka malagasy izao dia mitaza-potsiny. Sa manantena sy miandry seza fotsiny avy amin'ny mpitondra. Hatreto tokoa mantsy dia ny filoha Marikaravalo manana ihany no tazana sy tsapa fa manana vahaolana amin'izao fahantram-bahoaka izao. Ary mampiseho tanteraka fa tombotsoan'ny vahoaka malagasy no imasony sy ny antoko izay tariny. Indro averina eto indray ity fehin-kevitra ny voaka nandritra ny kongresin'izy ireo ity. Teboka voalohany no ny fanitsakitsana miverimberina ny lalam-panorenana sy ny tsy fananjana ny fianianana izay nataony milaza hoe anaja sy tandrina toy ny anak'Andriamaso ny lalam-panorenana sy ny lalam-panjakana dia takina ny fialan'ny filohan'ny repoblika. Izany dia antoko ny fametrahana firenena tandalana. Teboka faharoa ravana ny lalam-panorenana ary atomboka ny fandiniana ny lalam-panorenana vaovao andraisan'ny rehetra anjara mba hidirana any amin'ny repoblika fahadimy. Teboka fahatelo takina ny fialan'ireo mpikambana ao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ka soloina mpikambana vaovao izay ny mpitsara no tokony hifidy azy ireo araka ny traikefa ananany mba ho tena aleotena izy ireo. Miaraka amin'izany ihany koa dia apetraka ireo rafi-pitsarana mahaleotena. Faefatra takina ny fametrahana ny demokrasia sy ny fananjana ny zony tsirairay aneo hevitra malalaka sy anao famorim-bahoaka. Sokafana ho an'ny rehetra ka tafiditra amin'izany ny mpanohitra, ny anao manjerim-panjakana dia ny RNM sy ny TVM izany. Fahadimy averina amin'ny asany amin'ny fitandronan'ny filaminana dia ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ary ny fiarovana ny tanindrazana iombonana ny miaramila sy ireo mpitandron'ny filaminana fa tsy ho atao fitaovana politika sy herim-pamoretana intsony. Fahenina takina ny famohana tsy misy atakandro ireo gadra politika rehetra. Teboka fahafito takina ny fanaovana laharam-pameana ny sosialim-bahoaka mba hanamavanana ny fahoriana menjady amin'ny vahoaka malagasy. Teboka fahavalo takina ny hanaovana laharam-pameana ny famoronana asa ka tafiditra ao anatin'izany ny fanohanana ireo orinasa malagasy madinika sy salantsalany izay tena manome asa aingana ny vahoaka atao laharam-pameana ny fanondrinan'ireo akora misy eto an-toerana. Fahasivy tsy maintsy ampitomboana ny famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny angova azo avoazina na ny énergie renouvelable. Fahafolo atao laharam-pameana ny fanampian'ireo tantsaha amin'ny fanarenan'ireo fotodrafitr'asan'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny famatsiana zesika sy masomboly azy ireo. Varika ambin'ny folo avoazina ny rafi-panabeazana eto amintsika ka tafiditra amin'izany ny fananganana sekoly, fanofanana ireo mpampianatra ary fampitaovana ireo sekoly rehetra. Averina ny instruction civique any an-tsekoly. Faharoa ambin'ny folo atsaraina ny lafin'ny ara-pahasalamana toy ny fampitaovana ireo mpiasan'ny fahasalamana sy tompom-pitsaboana rehetra mba ahafahana miatrika ny valanaretina rehetra toy ny Covid-19, ny pesta, ny tazomoka sy ny sisa. Fahatelo ambin'ny folo amin'izao ady amin'ny Covid-19 izao dia takina ny fanaovana vaksiny ho an'ny daholobe na ny vaccination de masse mba ahafahana miaro ny ain'ny malagasy ary hanarenana aingana ny ara-toekarena. Teboka fahaefatra ambin'ny folo takina ny hanaovana ny audit ny famatsim-bola
nampiasaina tamin'ny ady amin'ny covid-19 tamin'ny taona 2020 2012 takina ny fanatsarana sy ny fanaovana mangarahara ny fitantanam-bolam-panjakana ka mafisina amin'izany ny ady amin'ny kolikoly eo amin'ny sampandraram-panjakana rehetra aty amin'ny foibe ka hatrany amin'ny faritra sy ny komina 2012 takina ny fametrahana ny fitsinjara-pahefana tena izy mba hisian'ny fampandrosoana mitovy isam-paritra na ny développement équitable. Fanavotana ho an'ny firenena avy amin'ny RMDM no enitsika teo izay. Raha ny manifesto tokoa manko no nampiarina teto. Inona fa tsy ohatr'izao i Madagasikara. Ary tsy niaina amin'ny laingana filoham-pirenena tahaka izao ny vahoaka malagasy. Mbola antenaina ve nefa ity fitondrana ity? Fa ahoana marina? Ahoana marina?